Anisan'ny raharaha-malahelo aloha ny resaka fifidianana, indrindra ihany koa ny fitantanana zany hoe fifidianana filoham-pirenena zany tahaka ny trangan-javatra izay niseho tany Gabon. Anisan'ny nanara-maso zany fifidianana tany Gabon zany ny filohan'ny CENI teto amintsika, Andriamatoa Hiera Kotomanana, raha ny nambarany dia tena nahazo lesona ozy Marc Antoine. Dia nankoronona nataoko fandinihana ny fifidianana ny tany Gabon dia avy eo tato Seychelles na farany teo. De ny Gabon moa mampalahelo fa io zavatra hitantsika io no trangan-javatra misy a, ary raisintsika lesona, raisintsika lesona ireny trangan-javatra ireny, satria azo lazaina fa hoe nisy fanakianana isan'ny tompony a mipetraka teo amin'ny fitondram-panjakana, ary mipetraka ihany koa teo amin'ny CENI zany tany Gabon. Ko raisintsika lesona zany zay zavatray a amin'ny fifidianana zay andalo eto amin'ny firenentsika, satria tsy sanatria sanatria tsy trangan-javatra mitovy amin'ny Gabon no hitranga eto Madagasikara zany. Ny tatsy Seychelles koa dia mitovy amin'izay a, misy foana ny fanatsianana zany eo anatin'ny fifidianana, anatin'ny fikarakarana fifidianana. Tsy misy fifidianana tena hoe tonga lafatra zany zany fa misy fanakianana foana, kanefa noa endrinatao Seychelles zany dia namitamina kokoa ny fitantanana ny hoe zotram-pifidianana zany.